misy anao io zao intsony ianao. Haleloia! Haleloia! Io toerana mahisy anao io, misy anao ankehitriny, izay ipetrahanao, ny asa ataonao. Angamba ny mety hozy ianao hoe, Tsy maharitra iray volana ny karamako Pasitera. Mafy ny fiainana. Za mba te hahita asa ambonimbony kokoa. Henoy tsara ity hafatra ity. Ao tsara ve nareo? Haleloia! Ao tsara ve nareo ry lahy sy anabavy? Haleloia! Haleloia! Za ra lahy sy anabavy amin'ny Tompo. Efa nahita olona mpivarotra anana ny asany. Fa notahin'Andriamanitra izy. Haleloia. Zay ozy manana trano tsy hay isaina. Manana trano firy ny tranon'izany olona izany. Tena mpanakarena. Sandratra izy. Fa dia tahin'Andriamanitra. Raha lasa anabavy a! Nenazy zany a! Mba misy ampaherezako anareo, henoy tsara, na dia atao hoe mba tsy hanana an'ilay eritreritra ho any amin'ny fiainana mandrakizay ihany aza ianao an! Fa mba eto an-tany fotsiny ny eritreritrao, dia ity ny hafatra ameko. Alao ihany mba ilay tahin'Andriamanitra eto an-tany. Amen. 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 Nisy fotoana niasa tany amin'ny Vakinankaratra iny aho. Izay moa matetika mamangy mpino. Dia ilay trano ilay mpino amin'io sasany an, lalana adiny iray sasany. Adiny roa mandeha an-tongotra. Dia misy fiakaram-be tena hoe atsasak'adiny mahery vao tafakatra eo ianao. Dia mandeha ianao, mandeha. Dia inona hoy ianao? Zay izany izay soeur. Dia mampahery amin'ilay fiakarana. Dia izao ohatr'izao angamba no any an-danitra. Izao angamba ilay miakatra any an-danitra. Dia mifampahery eo amin'ilay fiakarana. Dia mandeha kely dia miakatra. Dia misenasena aloha. Eo aloha, ndao aloha haka kely eto amin'ny alokaloka eto. Ndao re tsika miakatra, miakatra. Dia doka kely ambony ao, eto miray aloha tsika a. Eto miray aloha maka eny. Dia miakatra. Inona hoy ianao? Dia tonga saina andry mandeha. Jerena ny olon'izao tontolo izao, ny olona tsy manompo an'Andriamanitra. Manana motocross. Ouh! Zoom! Dia iseto aho hoe Andriamanitra ô. Ny olona izao tontolo izao toa ny zanak'Andriamanitra, ny mpanompon'Andriamanitra tena hijanona. Dia hoy za, Andriamanitra ô. Nefa ianao niteny fa nataoko lovanareo ny jentilisa. Aleloia! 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 Dia gaga raha lasa anabavy raha nandinika azy satria nahoana nahagaga dia ty. Fa nahoana moa ny olon'Andriamanitra mitoatra ny toa tsy voatapy tsy dia mety miakatra ny asany? Ry havana, androany aho te hampakatra ny fari-panananao mihitsy aho. Amin'ity toriteny androany ity aho te hampakatra ny asanao. Haleloia! Haleloia! Ka ny hany izay angatahako amin'Andriamanitra Raintsika, ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Jakoba razantsika, ilay fanantenana sy voninahitritsika, dia Izy anie raha-latsana-bavy ny asa izay hamangy ny asanao tanteraka, ka io asanao io, io fitetavanao io, dia androany dia efa hanomboka hiasa sady Andriamanitra. Manomboka rahampitso alatsinainy an, tsika manko tsy miasa alahady. Sao dia alao tsapaiko kely zany rahariva aloha de vata sambosa. Tsy mahalafo ao ianao. Tsy mahalafo ao ianao. Ah, fa lasa masiso fotsiny ny samosanao. Dia ty voateriko akary amin'ny sera risy ry andry pasitera fa tena maimbo fotsiny ty. Satria nahoana? Nanao zavatra tsy tokony natao ianao. Fa amin'ny latsinainy, mandalo avoaka miasa. Haleloia! Haleloia! Ary milaza marina aminareo aho, rahalahy sy anabavy, fa ianao mivadika. Gaga ianao e! Gaga ianao! Fa ianao aza tsy araka. Haleloia! Ianao aza tsy araka hoa amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao tsy araka. Haleloia! Hoy ianao dray, fa iza koa reto? Any, dia hoy izy ty anabavy anankiray tany amin'ny Vakinankaratra. Rehefa nijoro vavolombelona izy tsy mba maty atao tsaika mandrak'androany. Mahafinaritra ty manompo ny Tompo ty rahalahy sy anabavy hoy izy. Tena mahafinaritra hozy ty manompo an'Andriamanitra ty. Satria hozy za zao hozy mahatsapa nijoroako vavolombelona eto fa tena tahin'Andriamanitra ny fiainako. Haleloia! Haleloia! Dia tohiziny kely ary zay no tsy maty ao anatin'ny saiko. Zao nataon'Andriamanitra hozy gaga aho hozy. Ny eo tsy lany, ny eo tonga ihany. Ny eo tsy lany, ny eo tonga ihany. Haleloia! Haleloia! Izany anie rahalahy sy anabavy e! Izany no angatahana amin'Andriamanitra ho anareo mpino. Tena hoe hiavaka tsika. Haleloia! Haleloia! Tena hoe hiavaka tsika. Io anie rehefa tahin'Andriamanitra nareo an! Milaza aminao aho, hafa mihitsy ny fiainanao. Haleloia! Haleloia! Ka ity androany ity dia ny angatahanay amin'Andriamanitra, ny maha mpanompon'Andriamanitra anay, dia tena any amin'ny asanao mihitsy, fitadiavam-bolanao, any no kasihan'Andriamanitra amin'ity herinandro ity. Dia ho hitanao izany. Ho hitanareo izany. Mino ve nareo sa tsy mino e? Iza no mino, iza no tsy mino? Hoy izy ilay manamboninahitra. Maninona hoy izy? Na dia hisy varavarankely amin'ny lanitra aza ve pasitera? Maharitra ramanonaka kely eo ve nataoko? Inona no mba ho tahin'Andriamanitra amin'io? Ha? Inona no tena? Izaho miteny aminareo a, eo Analamahitsy eo a, misy fianakavianay. Raha hitanareo raha raha aty izao dia misy lalana misampana ohatran'ny sens unique izay misampana, midina midina kely, dia ohatran'ny misy fasapasana eo, dia misy mpivarotra mofo izay eo. Eo izany. Misy fianakaviana izay eo an! Hitako tsara ny départ an'izany tamin'ny fivarotana mofo gasy ramanonaka menakely baolina. Ireo ihany manko malaza amintsika, mofo gasy ramanonaka menakely baolina. Ireo ihany malaza, ireo no ataony, tsy manao hafa ankoatran'izay an! Fa ireo ihany. Angamba mety tsy indraindray ihany manao. Iny mihitsy isika lazaiko teo, maka manala saoka. Iny manko tsy ataon'ny olona firy ny mofo satria manala saoka. Gasy, manonaka, baolina, menakely. Haleloia! Dia nahita tsara ny départ an'izany aho satria afako izy ary nisy mihitsy fotoana tena tonga teny amin'ireny olona ireny aho. Hitako tsara ny fahantran'izany olona izany. Fa lazaiko aminareo an, zany an, firy ny kobalany iray andro iny? An? Lafarinina, 3 gony isan'andro. Ekena tsara nareo zany. Jereo tsara fa gaga raha lazaiko vavy amin'ny Tompo aho. Efa manana tomobile zany olona zany. Manankarena zany olona zany. Inona ny zavatra tsy ananan'izany olona zany? Nefa dia tsy misy fitadiavam-bolan'izy mivady fa rangahy manao koba, mandona koba dia dia manendy mofo no asany ramatoa mivarotra. Hisy io, za sy ireto masina ireo roa mahita an'izany. Ka ianao aza mieritreritra hoe itsy ve dia. Miasa kely de mivarotra kely koban-dravina ve de ty ve de ty ve pasitera de tahin'Andriamanitra manao ko de. Kobandravina 20 malalika androany, teramaso dimy mahalany 50 aza, zany ve dia mba ho tahin'Andriamanitra? Ry havana, nareo zany ohatran'ny tena tsy mino a! Teneno mihitsy eo anilanao, ianao zany ohatran'ny tena tsy mino a! Ha? Zay, ianao zany ohatran'ny tena tsy mino a! Raha lasa anabavy a! Ohatran'ny tena tsy mino nareo a! Ary za ohatran'ny mahalala mihitsy fa ohatran'ny tena tsy mino nareo. Fa izao no izy. Andao ary ho hitantsika. Na tsy mino aza ianao tonga eto an. Fa ty tenin'Andriamanitra ity tsy maintsy tanteraka amin'ny fiainanao. Satria nahoana? Satria nomanin'Andriamanitra ho anareo mpino tonga eto androany. Ary misaotra ianao manokana tonga eto an. Tantanin'ny Tompo tonga eto androany an. Nahazo ty hafatra ity, nahazo vavaka ity. Fa za anie mahita an'izany e. Raha mpanangana tanana nareo hoe atsangano ny tany tena mahatsapa fa tena tsy mandeha ny asany an! Ny sasany mba mety hanangana an! Tsy dia mandeha loatra ange ty asan'Andriamanitra ity e! Tsy mandeha tsy dia sa tsapanareo hoe mandeha ty asa ity? Tsy mandeha ty, 2 volana latsaka izao no nahavita an'ity trano ity, io izy io, hitanareo izy io, io mi-stop eo io. Tsapa izany aho fa tsy mandeha ny asa, dia eo anivon'ny asa izay ataoko satria. Ny asan'Andriamanitra no handany Tompo ahy, dia mivavaka amin'Andriamanitra aho raha lasa anabavy. Enga anie Andriamanitra mba hikasika ny asako izay ataoko. Satria mba te ho tahin'Andriamanitra ny asa ataoko. Aleloia. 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 Dia toy izany koa ianareo. Minoa. Fa hoy ianao angaha Pasitera, za mahita za mahita endrik'olona dia io izao ny ao anaty fisainany. Retirety Pasitera ozy. Zay no ao anaty retirety koa Pasitera. Firy taona rangaha aho zay efa nitedavana zay tsy hitako mihitsy io rediredy pasitera a! Fa le rediredin'ny pasitera androany mihitsy no hiatrany aminao a! Ty rediredy ty mihitsy ty mihitsy rediredy ho tahin'Andriamanitra ianareo io no hiasany amin'ny fiainanao androany. Alléluia! Alléluia! Fa ny ataonareo hoe rediredy Marina tokoa izany fa mirediredy amin'ny toriteny aho satria te ho tahin'Andriamanitra nareo. Izany no tanjoko. Amen. Za dia malahelo mihitsy ahy. Malahelo. Matetika mba mijery kely ny toko maso eto ihany amin'ny fanisan'ny rahalahy fanatitra. Sahirana anie ireo manisa fanatitra, indrindra somary efa somary maimaika izay miriva tsara. Ah, tena zay. Inona no mahatonga an'izany hoy ianao? Mahantra ve tsika e? Mahantra ve ny tsy mandeha ve ny asantsika e? Ny ahy 201. Mitobaka be dia be, sahirana ny rahalahy. Raha olona ratsiratsy maso, tsy hita intsony ny manavaka ny 200 sy ny 100 fa mitambatra ny soratra. Zao. Dia mena courage izy, mahereza rahalahy sy anabavy. Nareo ary no mitokam-potoana, nareo no maneo an'izany. Ary hivavaka amin'Andriamanitra aho ary mangataka amin'ny Tompo aho. Sao ny hafatra eo amin'Andriamanitra vao tahiny. Sao fa tany tsirairay avy ny asany, Manambinina ny asany, mba hiakatra ny asany, mba hiroso ny asany. Tsarovy izay nambaran'i Jesosy ho anao.